zaina zany fotoana an-tanàna zany ary tsy maintsy mila ny fanomezan-dalana avy amin'izy ireo vao manao zany fanehokevitra izany ka lesy mitoravana atramin'ny voalohany fanombalony zany ty zavatra zay tanterahana raha pitso ity de ngamba milaza miara-mahita ny vaoka an'Antananarivo na ny fitondrana ny tarony ny filaminana fa tsy mbola misy korotana na de kely aza midikan'izany zany izay dia tsy maniry mihitsy ny sindrany korotana zany fa zay irinay de ny ifarana n'izao kory zao zay fa tena tsy zaka ny vahoaka iainana intsony mihitsy ka izay no ilazanay to hoe na de eo aza lay fahazaondalana mbola tsy etian-tanana mandraky ty ny androana de tsy maintsy misy ary isy ny etsy mitoravana raha pitso ka eny amin'ny tany malalaky ny efitsika mambomana ndray araky lazaina amina teo no iambonatsika ary azoantoka fa tsy maintsy misy zay moa zany mitsiriana tsara ary tsiriana koa tsy akilan' zany fa amin'ny filaminana sy fitandrona ny fananam-bahoaka sy ny olona no anaterahana izany fionana tanterahany isika fitoravana izany.